Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 9 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 10 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa kosa entanina ho mailo sy hitandrina ny mpampiasa ranomasina, indrindra ny mpanjono madinika amin'ny morontsiraka atsinanana. Eo anelanelan'Antsiranana sy Cap Sainte Marie, fa hahery ny ranomasina noho ny tanjaky ny varatra azy amin'iny toerana iny. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana mahalana any atsimon'i Sambava. Andrahona mitsitokotoko any Ekafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 faingo 5 hatramin'ny 3 faingo 5 metatra noho ny alondrano avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina. Hahavon'ny onja iray faingo 5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona ny atsimon'i Farafangana. Andrahona vitsy any Ekafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hananika hatramin'ny 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hisy tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Taolagnaro. Ho maina any Ekafa. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora amin'ny faran'ny fe-potoana. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony atsimo. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2 faingo 7 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 faingo 2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'Analalava. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 faingo 5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny fitsoky ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any Ekafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo 8 metatra.